Celin! Avia! Celin! Avia aloha! Karakory? Eh, salama tsara. Ya. Ary nareo tô matahotahotra be fa ka vato ohatran'ny fotoana nareo vao tô juste ndaty tô tsoaka be. Za tamin'igny azonao ny izy nagnantso Rocky. Ha! Za tonga direct ambony lefa za azonao a. Vina ny atahoranao an'i Rocky. Ah, izy nagnantso Rocky. Rocky nge zanany vavy e. Ah ouais, zanakany. Zanany vavy le Rocky. Fa c'est pas le chien. C'est pas le chien. Ah! Zanany. Zanany vavy io Rocky io. Ary matoa izy niantso Rocky a, hanome vola anao izy zany. Ao izy zao. Eh. Ao izy zao. Vao avy nafizary, vao avy naka vola tao a. Ah, naka vola jiaby e. Anao tegna milay anao. Antso fa voa deux fois intsony iny e. Aoe, karakory patron be? Za tamin'igny boka azonao anao nagnantso Rocky a, za nieritreritra hoe hao hao, direct za nilefa. Ya ka, hitako takaty camarade igny nivola aminakahy hoe anao mipodiana aty ozy fa amiagna amianao vôla zegny, zegny nahatonga za zegny nandeha ty. Ok. Ok, mallette papa s'il te plaît. Ah ouais. Patron be vola be eh, mahafinaritra. Ohatrino ty? 2 millions. Ama, io tsy 2 millions zegny io korany aminakahy a. Izy mivola aminakahy 10 millions. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. 10 millions korany aminakahy. Atao ino 2 millions? Ah, za tsy mila io vola 2 millions amenao anakahy, raha io 10 millions. Ah. Bobby. Bobby, c'est le frère de Rocky. Ah voilà. Avy anao. Ya, c'est ça.